Ao anatin'ity minitra vitsivitsy ity no resantsika mikasika ny filantsahana an-tsitrapo eto Madagasikara. Inona tsara moa izany hoe filantsahana an-tsitrapo raisintsika aloha Rakoto Malala Faniry izay anisany ao anatin'ny volontariat de France. Miaraba anao. Miaraba tompoko dia miaraba ny mpiaino rehetra. Dia ankoatran'izay ihany koa Driss Sagoun. Miaraba anao. Inona vaovao? Lamina. Salama tsara. Ya. Hitantsika eto fa dia ho malagasy ranoray ny resaka eto. Vitantsika io izay tsy mahateny androany. Miteny malagasy kely. Kely. Fantaniana voalohany dia hoe inona tsara ny hoe milatsaka an-tsitrapo. Izara ny teny eo. Ny hoe milatsaka an-tsitrapo dia manao asa mandritra ny fotoana voafetra, asa ataonao an-tsitrapo moa zany tsy nisy nanery, ary mazana izy io tsy andraisana karama na ihany koa andraisana karazana atao hoe indemnité, tambi-karama na tambi-karama. Misy ny mpilatsaka an-tsitrapo izay ataona hoe volontaire, dia misy ireo le hoe manao asa maimaim-poana izay atao hoe bénévole. Ny mpilatsaka an-tsitrapo raha hoe ny mpilatsaka an-tsitrapo frantsay no jerena zany raha reo lisanina eo anatin'ny France volontaire, dia mahazo tambi-karama kely izay ataonay hoe allocation de subsistance, tambi-karama mba hiantohana ny fivelomany. Allocation de survie. Tsy karama mihitsy le izy zany fa hoe mba ahafahany mba misakafo, ahafahany mandoa izay hoe fitaterana raisy andehanany zany. Ny asa ataon'ny mpilatsaka an-tsitrapo matetika dia asa hoe ho an'ny tombotsoan'ny daholobe. Inona kay intérêt général? Intérêt général. Inona mahatonga ny hoe andeha hilatsaka an-tsitrapo ny olona anankiray fa maninona? Ny filatsahana an-tsitrapo araky ny lazain'ny lovateo dia hoe misy fahavononana ao anatin'ny olona anankiray ary te hiaraka amin'ny fiarahamonina, te hitondra fampandrosoana indrindrandrindra amin'ny araka ara-tsosialy sy ara-ekonomika, ary ny mahatonga an zareo dia hoe mba te hitondra ny ohatrany amin'ny sehatry ny mpilatsaka an-tsitrapo japonais ny akabeazany dia te hitondra anjara biriky izy amin'ny fampandrosoana ara-ekonomika sy ara-tsosialy, ary te apisy an'ilay fifandraisana eo amin'ny japonais sy ny firenena andalam-pandrosonana. Raha hoeto amintsika zao dia hoe fifandraisana eo amin'ny japonais sy malagasy, ary eo koa ny hoe rehefa miverina zareo rehefa vita ny le fepitoana anaovana an'izay filatsahana an-tsitrapo eto Madagasikara zay dia mitondra tatitra izy any aminazy, any amin'le firenena, any amin'izay fiarahamonina iainany any hoe ohatr'izao no traikefa voaraika, ohatr'izao ny malagasy dia izao ny anjara biriky ny raisiko tao anatin'izay fepitoana rotaona izay esahany izay teto Madagasikara. Le mpilatsaka an-tsitrapo ireo zany midika hoe tsy manana ny statut any an-toerana sa ahoana ny mety hoe manana ny asany ve zany dia miala izy ve zany dia very asa izy ve rehefa aveo ahoana ny raha ndray azao misy mpilatsaka an-tsitrapo raha hoe ny raha raisiko ohatra ny an'ny frantsay misy efa miasa, ny akamaroany aloha dia tanora hoe vao nahavita fianarana efa niasa herintaona, roa taona dia hoe mba andeha hijery vodilanitra hafa, hijery fomba fanao hafa, hiaona aman'olona hafa any amin'ny toerana hafa ihany koa zany satria fiteny moa ny hoe le voyage forme la jeunesse, ny fandehanana dia manofana ny tanora zany, dia isan'ny antony andehanany zareo manao filatsahana an-tsitrapo zany zay zavatra zay. Matetika ny olona miteny mieritreritra nefa fahaditsokevitra ihany zay hoe tsy mahita asa any amin'ny misy azy ihany zareo dia lasa izy mirotsaka an-tsitrapo. Tsy ho voatery ho izay le izy nefa fa dia hoe te handery zareo araka le teny teo hoe mba te hijery izy ohatry ny ahoana ny fomba fanao any amin'ny toerana hafa,
mba matetika ny tanora dia amin'ny mahatanora azy iny dia mandehandeha mahita raha ozy ny fitenenana mipetrapetraka maro raha lany mandehandeha maro raha hita ozy ny fiteniny malagasy. Ia. Dis-moi, Trice, je vais parler en français parce que je suis gentil aujourd'hui. Juste pour toi. Tu es volontaire de Solidarité Internationale. Qu'est-ce qui t'a poussé justement pour devenir volontaire? Est-ce que tu as le choix entre Madagascar ou d'autres pays Alors, dans un premier temps, ce qui m'a poussé à partir comme volontaire, c'était l'envie de voyager, d'une part, mais aussi et surtout le fait que le volontariat, c'est une opportunité d'expérimenter des choses et d'acquérir des compétences professionnelles qu'on n'aurait pas forcément l'occasion d'acquérir par d'autres moyens, notamment le salariat, surtout quand on est jeune. Et deuxièmement, pourquoi Madagascar? On m'avait proposé Madagascar et le Togo. Et justement, en fait, ici à Madagascar, la mission qu'on me proposait me faisait toucher à différents domaines. Donc je développais plus de compétences en venant travailler pour France Volontaire en tant que volontaire ici à Madagascar qu'ailleurs. Et c'est ce qui m'a donné envie de venir ici. Sans compter que voilà, aussi, c'était une formidable occasion de découvrir ce fabuleux pays. Hoinao Fanir, misy ianao no anisan'ny mampivelatra, zay ny hitako hoe andraikitrao mampiroborobo ny filantsana ny sitrapo. Ny filantsana ny sitrapo ve raha ohatra ny ao amin'ny anareo zao France Volontaire dia tsy maintsy frantsay. Fa raha ohatra hoe za zao te hilatsaka ny sitrapo ao amin'ny France Volontaire, mety sa tsy mety? Ny tena atao hoe cible anay moa zany zao dia ny frantsay satria hoe France Volontaire plateforme ny volontariat frantsay dia reo zany tena betsaka manantona manoratra hoe anao filatsana sitrapo aty Madagasikara dia za zany anisan'ireo le hoe manoro hevitra manoro andry zareo hoe zao ny zavatra tokony ataonao raha zao ny zavatra hainao dia tia ny association mety fandraika mety azonao ampiana mety azo hitondranao ny anjara birikinao fa na izany ary misy ihany malagasy izay tonga manantony ety amin'ny France Volontaire izay mieritreritra hoe afaka manao volontariat ao aminay dia reny zany matetika ny zavatra ataonay dia mety izy mety te-hanao bénévolat te-hanao volontariat dia izay zany mampifandray azy indray amin'ireo le association ONG izay mety hoe te hiara hiasa amina bénévole malagasy. Zay le izy. Efa taona maromaro zay nanomboka hatramin'ny taona 5 angamba dia nisy lalàna nivoaka mikasika ny filatsana ny sitrapo frantsay dia efa tsy hanavahana zo-pirenena intsony zany sy tsisy famerana taona intsony ny fanaovana ny filatsana ny sitrapo amin'ilay antsoina hoe volontariat de solidarité internationale zany hoe mandeha manao filatsana ny sitrapo 12 volana farafahakeliny 13 volana farafahabetsany dia misy le natsotsika tsaroany faniry angambany misy natsotsika le hoe volontariat sud-sud zany hoe volontariat malagasy ohatra volontaire malagasy ohatra mandeha miasa any Bénin mandeha miasa any Cameroun nisy zany nisy volontaire camerounais niasa tany Bénin amin'izao fotoana zao isan'ny sehatrasa zay ifotoratsika ihany koa ny hoe fandefasana volontaire ataontsika hoe volontariat ifamalina filatsana an-tsitrapo ifamalina satria tao anatin'ny 10 taona zay nisiny association française des volontaires du progrès lasa France Volontaire nanomboka tamin'ny 10 tao anatin'ny 10 taona dia tsy nanao afa-tsy nandray an'ireo le tanora frantsay sy mpilatsaka sitrapo frantsay ireo zany ny firenena tahaka ny Madagasikara fa tao anatin'ny taona vitsivitsy zay nanomboka tamin'ny 10 angambany zay zany dia manomboka mandefa volontaire avy any amin'ireo le tany mpandray volontaire frantsay ireo ihany koa nisy efa nisy mpilatsaka sitrapo malagasy nandeha nanao namidahiraka nandritra ny 7 volana tany Bordeaux ianao isan'ny nisafidy an'ireo le tanora ireo dia isan'ny nandray anjara mavitrika tamin'ny fandefasana azy dia tany Bordeaux izy no Beaujolais nouveau raha ohatra efa lerany tokoa zao. Hono voaresaka foana ny frantsay fa ny japonais kosa inavy ny sehatra raha eto Madagasikara inavy ny sehatra zany tena hoe iratsan'ny mpilatsaka ny sitrapo raha hoan'ny eto Madagasikara.
Iverina kely aho hoe inona le filatsahana tsitrapo platsaka tsitrapo japonais ao anatin'ny sehatra ray ao anatin'ny JICA, ny agence japonaise de coopération internationale, ary amin'ny alalan'ny fandraisana anjara ny olom-pirenena japonais ho an'ny filatsahana tsitrapo amin'ny firenena andalam-pandrosoana. Ny anankiray dia hoe inavy le sehatra iasan'ny volontaire dia na ny platsaka tsitrapo japonais dia ao ny fampandrosoana ny ambanivohitra na développement rural izay ahitana ny fambolena, ny misy koa izay fomba fisainana hoe fanatsarana ny fiainana na seikatsu kaizen zay approche japonais izy io nentin'ny volontaire eto Madagascar. Seikatsu kaizen spécial. Dia ny sehatry ny fahasalamana sehatry ny fahasalamana zay dia ao ny fahasalamana reny sy ny zaza, ny resaka fahasalaman'ny tanora, dia ny sehatra fahatelo izay ny fanabeazana, ary ao anatin'io fanabeazana io dia ahitana ny tena hoe fanabeazana sy ny fanentanana ny tanora. Izay ny sehatra iasan'ny platsaka tsitrapo japonais eto Madagascar, ary izy ireo miasa mandritry ny roa taona. Ary roa taona ny misy karazana platsaka tsitrapo, misy ny platsaka tsitrapo amina fepitaona fohy, mety manomboka 3 volana ka hatramin'ny herintaona, ary misy ny somary lavalava ny fepitaonany dia izay roa taona zay no iasan'ny eto Madagascar. Ireo olona ireo ve na ny frantsay na ny japonais na ny amerikana na ny hafa dia ao anatin'ny fepetra ve ny faiza miteny malagasy alohan'ny idirany manao volontaire? Raha ny momba ny platsaka tsitrapo japonais manokana dia misy fiofanana ataony mandritra ny 2 volana any Japon alohan'ny atongavany eto, dia rehefa tonga eto Madagascar indray izy ireo dia mianatra teny gasy 2 volana. Izay fianarana teny gasy 2 volana zay tsy midika hoe tonga dia mahay teny gasy tanteraka izy, fa ilay ifandraisany amin'ny voalohany dia mandritra ny 2 taona izy zany tena amin'ny teny gasy. Mahasamihafa azy amin'ny platsaka tsitrapo frantsay angambany satria betsaka malagasy miteny frantsay, fa ny japonais tena tsisy vitsy akavitsiana no miteny japonais, tsisy ifandraisany hafa ankoatran'ny teny gasy, dia izay koa manamora ny fandraisany ny teny malagasy. Indray tsy voatery hoe mahay izy miala any andafy, fa rehefa tonga eto kosa izy dia manao cours de malagasy zahay, menandreo platsaka tsitrapo izay nanao contrat niaraka tamin'ny France volontaire, fa ireo ihany koa izay te hianatra cours de malagasy dia 10 heures adiny 10 zany 10 ora aloha amin'ny voalohany dia amin'ny manaraka izy zany taninay hianatra cours de malagasy ihany koa. Ireo ankizy ireo olona ireo fa tsy voatery ankizy tsinona izy ireo ve rehefa tapitra ilay fepitaona iasany eto Madagasikara dia misy fepetra tsy maintsy hoe mandeha mody miverina sa mahazo misotro rano manangareza dia tavela eto? Raha ny platsaka tsitrapo japonais dia rehefa tapitra ny fepitaona dia mandeha mody izy. Arakaraka ny fitiavan'ilay volontaire n'ilay firenena indray hoe andeha hiverina indray, fa matetika ireo platsaka tsitrapo ireo miverina aty indray izy amin'ilay sehatra hoe manao fialan-tsasatra kely na hoentiny aty ny fianakaviany mba ahita koa ny zavatra hitany nandritra n'izy ny asa teto Madagascar. Fa neny frantsay any lova indray angambany. Je préfère que ça soit... Oui, est-ce que tu es obligé de rentrer ou tu veux rester à Madagascar après ta mission? Après la fin de ma mission, je vais rentrer un peu en France. Mais c'est une obligation? C'est une obligation contractuelle. Je dois rentrer en France à la fin de ma mission. Contractuellement, je suis obligé de le faire. Mais je sais d'ores et déjà que je vais revenir à Madagascar.
parce que voilà, j'apprécie énormément les gens que j'ai rencontrés ici, la culture malgache, bref, voilà, je sais que la cuisine malgache, voilà, voilà, le vendredi magnifique aussi, oui, oui, non, ça a été un vrai coup de cœur de découvrir ce pays, cette culture, et je sais d'ores et déjà que quoi qu'il arrive plus tard, je reviendrai ici. Onoa, hoampidinintsika kely ataontsika terre kely kokoa ilay resaka ho an'ny olona any tokantrano any any ambanimbany any satria tsika manerana Madagasikara no mijery antsika amin'izao fotoana izao. Raha ohatra ka manome ohatra tsika hoe eto Madagasikara zao misy olona io akaikinao io a platsaka Tsitrapo izy mety ohatrany hoe tsy haiko quartier mobile izy revy zao azo raisitsika hoe platsaka Tsitrapo antsika malagasy. Mba azahoan'ny olona an'ilay zany hoe ohatr'izao mantsy zany hoe platsaka Tsitrapo zany. Ny araky voalazan'ny lova teo hoe inona moa ny platsaka Tsitrapo dia olona manolo tena izy hiasa ao anivon'ny fiarahamonina ary hitantsika mety hoe tsy fantany akory hoe ay hoe platsaka Tsitrapo ny anarany fa reny quartier mobile reny agent communautaire indrindra sehatra ny fahasalamana reny olona reny dia platsaka Tsitrapo ny anarany manome ny fotoanany izy a ho an'ny irotsahany anaovana asa manokana eo amin'ny fiarahamonina ary reny platsaka Tsitrapo malagasy reny a dia miara-miasa tanteraka amin'ireo platsaka Tsitrapo avy any ivelany ohatra hoe rehefa misehatra ny fahasalamana zao ny platsaka Tsitrapo japonais dia miara-miasa amin'ireny mpanentana ara-pahasalamana amin'ny commune manao fanentanana momba ny sakafo ara-pahasalamana miara-miasa eny reny olona reny moa zany zao efa samy manana ny spécialité manana fianarana nataony sy ohatr'izany dia ino no entiny aty zany iny. Les spécialités azavaiko kely hoe mangataka zany ohatra hoe ataontsika hoe misy commune anankiray mitady izy platsaka Tsitrapo japonais hiara-iasa ao anatin'ny commune hitondra ataontsika hoe sehatry ny fampandrosoana any ambanivohitra hoe agriculture ohatra dia mitady izy volontaire dia izy mametraka hoe volontaire momba ny fambolekazo ohatra mahay momba ny fambolekazo mahay pépinière ny tediavinay dia rehefa avy eo alefa ny fangatahana ary ny fangatahana iny a dia jerena ohatrany manao fangatahana asa rehetrarehetra alefa indray hoe misy an'io olona io ve any a Japon dia rehefa mivaly izy dia tenenina le any hoe zao ny karazan'olona mety aminareo ve raha tia olona ty no alefanay mamaly an'izay filanareo zay. Fa ilay zany tsy misy hoe stock efa misy stockna volontaire eto dia hoe rehefa misy an'izao dia tonga dia avoaka le CV hoe ay ihany nandao makary affectation fa tsy maintsy hoe mbola andrasana farana mihitsy. Ny hoe fandraisana ny platsaka Tsitrapo raha jereko ao amin'ny France volontaire zao dia any amin'ny FUB-nay any Paris zany any efa misy arak'izay niteneninao zay hoe ohatran'ny efa misy ohatran'ny efa vivier de candidature moa ny filazanay azy zany ohatran'ny efa misy harona be ao dia ao no misy ny CV dia rehefa misy fangatahana platsaka Tsitrapo hoe mila platsaka Tsitrapo ohatr'izao zahay anao asa hifanampy aminay anao asa ohatran'izao dia mitady ao anatiny eo zay dia mety mahita 3, 4, 5, 9 zany dia reny jeny hoe mety aminareo alefa any amin'le olona zany le olona mitady zany an'le platsaka Tsitrapo hoe mety aminareo ve ty iza no mety aminareo amin'reto olona reto dia maka ozy hoe mangalanareo anankitelo amin'ireo dia atsonay reo olona reo dia misy fionana amin'ireo zany dia misy efa misy ataoko hoe sampanasa moa zany sampandraraha misahana an'izay fionana amin'ny candidat ho anao volontaire zay any amin'ny FUB-nay any Paris dia ireo no manao sélection tsy resaka fahaiza manao rery fa ny fahaiza miaina ihany koa dia jerena hoe ty olona ty ve olona sarotiny be mety olona hoe afaka iaina mandritra ny roa taona any ivelany any amina atao hoe kolotsaina hafa olona ataontsika hoe tolérant zany azo ilazana azy afaka hoe manaiky ny fahasamihafana ve afaka ohatra hoe tsy olona tonga dia le mitsipaka torany ery rehefa mahita
mahita zavatra sarotra manoloana azy ohatra fa de hoe olona manana force psychologique moa zany reo zany reo zany tsy miaraka amin'ny fianakaviany makaty fa ny ankonany mijanona any lozany any lozany ny akapiazany ny akamaroan'ny platsaka tsitrapo dia mbola tsy manambady izy fa zany a tsy midika hoe tsy manambady daholo fa ao ihany ny misy ny efa manambady moa dia avelany any ny akonany mandritra ny roa taona izy ary le iverena kely hoe zay indray zany le iverenako kely hoe le sehatra iasany sy ny hoe misy base de données ve any raha hoan'ny Japon manokana isaky ny requête isaky ny fangatahana dia manao recrutement fa isaky ny indroa isa-taona zany ny fanaovana an'izay recrutement zay a amin'ny volontaire japonais ary io a atambatra ny fangatahana eran'izao tontolo zao a dia zay vao mandeha manao an'ilay fangatahana dia mandritra ny faharetan'ilay fangatahana sy marelaela eo amin'ny herintaona ka hatramin'ny herintaona sy tapany eo zany a ny voatonga manomboka amin'ilay angatahan'ilay toerana iasan'ilay volontaire mandra-pahatonga n'ilay volontaire satria mandeha ny recrutement dia mbola misy sélection dia manao examen maromaro zay vao manao formation dia ny examen ny jerena koa ny fahasalamany hoe mety makaty ve isa firy zao nisan'ny volontaire eto Madagasikara ho an'ny frantsay manokana dia firy ny an'ny japonais raha ohatra ka hoe amaly raha ohatra ka ya bien sûr eo amin'ny raha ny fanombanana azy dia eo amin'ny 100 taona eo ny volontaire frantsay tonga eto Madagasikara misy le manao an'le iraka foy zany ataontsika hoe misy hatraminy hoe 3 herinandro fa misy ihany koa ireo le manao iraka lava mandritra ny 2 taona le manao iraka lava mandritra ny 2 taona zao eo amin'ny 20 taona totalan zareo hatramin'ny volontaire zay manao signy contrat miaraka amin'ny France volontaire zany fa France volontaire moa efa natsidiky ny fanirika eo ihany koa hoe plateforme ny France volontaire dia fikambanana fivondronana fikambanana mpandefa platsaka tsitrapo frantsay maromaro misy 30 nisandry zareo dia ireo le fikambanana 30 mandefa platsaka ny tsitrapo reo zany no mandefa an'ireo le 20 zay mijanona 2 taona miasa mandritra ny 2 taona eto Madagasikara dia misy ihany koa le ohatran'ny karazana volontariat amin'ny endriny vaovao indray izy volontaire du service civique izay manao iraka mandritra ny herintaona dia misy eo amin'ny 30 zareo raha ohatra zany atao ny kajikajy dia eo amin'ny 50 eo ny volontaire frantsay zay hoe mijanona manao iraka maharitra herintaona farafahakeliny eto Madagasikara fa ny akamaroany ny tena betsaka dia ireo le manao iraka foy 3 herinandro ka hatramin'ny 9 bolana misy ny sokajy taona rehetra misy manomboka vao 17 taona dia efa manao fortsahana an-tsitrapo eto amintsika hatramin'ny 70 taona nareo ve raha mandeha eny an-dalana eny ohatra hoe nanake dia fantatra hoe volontaire frantsay sa tsisy ahafantarana anazy mihitsy tsy misy mifankahita eny an-dalana dia eritreretin'ny olona hoe ny amerikana moa zany no tena be mpafantatra hoe piscor fa ny frantsay tsy dia tena be mpafantatra raha tsy hoe miresaka ianao hoe ohatran'izao zavatra ataoko eto zay vao fantatra ny olona ary ny japs ny japonais eo amin'ny amin'izao tsika miresaka zao 5 izy no miasa eto Madagasikara iampy izy io amin'ny herintaona ny tanjonay izy eo amin'ny 70 isa-taona eo mivezivezy eto Madagasikara fa nanomboka tamin'ny 20 ny programme des volontaires japonais antsoina koa hoe JOCV no niasa teto Madagasikara nanomboka nandefa volontaire dia 20 ny volontaire ny fandimby teto Madagasikara nanomboka tamin'ny taona 2020 zay ary miasa amin'izay ireo sehatra ireo foana no idirany fa ny karazan'asa dia misy amin'ny 70 ny karazan'asa na volontaire amin'ireo sehatra 3 ireo azo isy afidianana
BDP. BDP. On va écouter un peu le témoignage de Driss en tant que volontaire. Comment tu te sens ici à Madagascar en tant que volontaire, l'accueil des Malgaches, l'accueil, la solidarité avec tous les volontaires. Alors, l'accueil est tout de suite très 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 chaleureux. Moi et même tous les volontaires que j'ai pu rencontrer depuis 2 ans. Il fait chaud là maintenant, non, mais même quand c'est l'hiver, il y a un accueil qui est vraiment très très chaleureux ici à Madagascar. Les gens sont toujours contents d'accueillir des volontaires qui viennent, voilà, qui ont juste leur bonne volonté avec eux, qui veulent aider à appuyer des projets. Et donc ça se passe généralement très très bien. Et après sur la solidarité ici à Madagascar, moi je le constate tous les jours dans mon travail, c'est qu'il y a un vrai vivier de solidarité ici à Madagascar. Il y a énormément d'associations locales qui existent et qui travaillent tous les jours quotidiennement sur des projets pour essayer d'améliorer les choses, alors que ce soit en matière d'éducation, d'agriculture, ou de droits de l'homme par exemple, mais bref, il y a une multitude de projets, une multitude d'associations nationales qui s'investissent tous les jours et qui sont ravis d'accueillir des volontaires, alors que ce soit des volontaires français, japonais, américains, mais voilà, il y a des gens ici à Madagascar qui s'activent à faire bouger les choses et qui sont toujours ravis d'accueillir les volontaires d'où qu'ils viennent. Et c'est vrai que quand on arrive dans une association en tant que volontaire, encore une fois, qu'on soit français, américain, malagasy ou japonais, bah, on est toujours bien accueilli et c'est une vraie joie de contribuer au développement de ces projets-là. Fantaniana farany apetraka aminareo na ny japonais na ny frantsay teny hoe raha ohatra ka misy communauté anankiray te hanana Japon, te hanana platsaka tsy sitrapo, inona ny procédure tokony ataony aiza izy mandeha ao anatin'ny 3 secondes ny an'ny japonais, 3 secondes ny an'ny frantsay. Raha misy communauté anankiray te hangataka volontaire japonais dia manantona ny Birao Anjika izy, Birao Anjika ao Akorondrano. Hita koa any amin'ny site web dia afaka mandeha mivantana makany dia miresaka hoe fa mila fantatra zareo tsara hoe inona ke le tena ilainy, zay izy vao miresaka dia tonga any toerana zay mijery. Fa ny sehatra toerana iasanay aloha hatreto dia ny faritra Analamanga, Itasy, Bongolava, Boeny, Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vakinakaratra ary Amoronmany. Maninona izay mila ao anatin'ny indray andro zany mandeha taxi brosy ny volontaire tonga eto Antananarivo raha sanatria misy alerte. Zay. Mazava be. Ny frantsay. Zany izay dia ny Antsakaviro misy ny biraonay dia raha misy zany communauté, association, ONG te hiara asa miplatsaka tsitrapo dia manantona anay eny mifampiresaka. Za moa zany tena mandray an'ireo olona ireo dia ohatrany ato amin'ny Jika ihany mamotipototra hoe ohatrany ahoana inona ny mety ilana an'ireo le platsaka tsitrapo ireo dia rehefa midina any toerana ihany koa mijery an'le zava-misy hoe ohatr'izao ny tena ilan'ireo ahafahana ihany koa mampifandray an'ireo amina platsaka tsitrapo any